lahatra ny eo an'Andriamanitra irery ihany. Halleluia. Masina Jehova tokomaro eto vonany tandrehetra. Amen. Raha mba mangataka tehaka aminao Jesosy androany dia ohatran'inona ny tehako omenao azy? Saotra tompoko. Manomboka izao ary ho antsika eto Antsirabe. Efa nambarantsika ny marina rehetrarehetra, efa nitoriana tamintsika ny filazantsara ny Jesosy, efa nambara tamintsika ny famonjena, ny fiainana, azavariana amin'izao fiainana izao tsony ianao satria fantatsika tsara ny zava-misy ny zava-mitranga. Tsy fantatrao na ny andro na ny ora na ny amin'ny fotoana, na ho an'ny maneno koa, na ho an'ny tatao vovonana, na ho an'ny mamantonalina. Tsy fantatrao ny andro, tsy fantatrao ny fotoana, fa mila miomana mandrakariva ianao, mila mandray an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao ianao, atolory azy ny tenanao, ho fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra, dia amin'ny fanompom-panahy mety ataonao izany. Ary aza manaraka amin'ny fanaon'izao tontolo izao fa miova amin'ny fanavozana ny saina, hamantaranao ny sitrapon'Andriamanitra, dia izay tsara sady marina no ankasitrahana. Ty iray ity itodiantsika amin'ny Jesosy, tena itodiantsika, ekinantsika aminy, tahaka n'ilay mpianan'ilay jaune kely izay ny teo atratra ny Jesosy mandrakariva, teo foana izy mba niondakondana. Ianao koa androany mba tea andrayanao Jesosy. Raiso Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao fa ny miankina amin'ny Jesosy ihany ny tsy mba oron-java-tso, ny miankina aminao raiso Jesosy. Si già puzzi, non te
tsy ho faritako Arnie
rehetra fijerena sy fihainoana. Tsy misy mahay manatona anao tokoa raha tsy efa nitaonitra. Ndrenesinay Jesosy ny teny izay nambara tamin'ny alalan'ny tononkira-panahy. Azavenanao anamafoy izy Jesosy, ary empafantaro azy fa mandalo izao fiainana izao sy ny filany. Fa izay manao ny sitraponao maritra mandrakizay. Ka aoka izy Jesosy ambabo ny fony sy ny fanany ianao amin'ny alalan'ny fanahy masina, ka tsy hirombelona Jesosy eo, fa hiala amin'ny fahazarany ratsy rehetra, ka hanolo-tena ho anao, satria fantatray fa izay miara-dalana aminao maharitra mandrakizay. Fantatrao ny matery azy, ninninona mampahoro ny fanahiny Jesosy aho, dia raiso ny tanana amin'ny fiainana. Jesosy any atokantranony any, dia vangio amin'ny alina mangina Jesosy any, ary izay rehetra ny renesiny teto Jesosy dia averena ao anatin'ny fony, ka mba isan'izay olombonjenao amin'ny andro farany, ka hitenenanao hoe ry mpanompo tsara sady matoky, natoky tamin'ny kely ianao ka ho tendraiko manapaka amin'ny be, midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Fa tsy anisan'izay hitenenanao kosa Jesosy hoe tsy fantatro akory ianao navitaiza navitaiza. Jesosy malalo, izay nandreny feo anao teto androany, dia matoky azy Jesosy eo, fa ianao no andran-tanana amin'ny fiainana, na amin'ny fivelomana na amin'ny fianarany Jesosy aho, ankinina ifeno ampelantananao. Ka izahay Jesosy mety mandao, fa ianao Andriamanitra afaka mitoetra, dia hitoetra isa-tokantrano ianao Jesosy aho, ary andomba ravarana isan'andro, ary andray tanana azy ianao, ninninona zavatra angatany aminao, dia hihainy vavaka ianao Jesosy manara. Mankasitraka zoky, misaotra Jesosy io, mpanomponao no nangataka taminao Jesosy, ary mbola nompo anao amin'ny androm-piainana rehetra. Raina eo izay any an-danitra, ho amasinana eny anaranao, ho tonga ny amin'ny fanjakanao, atao any ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra, meo anay an'izany saza ho anay, ary mamelany elokay tahaka ny namelana izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy hery, ary mivoninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano izay tonona amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Andriamanitra ny fiadanana ny hitahiry ianareo ho amin'ny fitahiana mahatretrika. Hitahy anareo ane Jehova ka hiaro anareo. Ampamirapiratra ny tavany aminareo ane Jehova ka hiantra anareo. Anandratra ny tavany aminareo ane Jehova ka hanome anareo ny fiadanana. Hoy ny Tompo aminao hoe fiadanako no apetrako anareo. Saotra Jesosy. Ho anao ny dera, ho anao ny haja, anao ny voninahitra hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Haleluia. Amen. Ry havana malalo amin'ny Tompo, misaotra antsika rehetra teto amin'ny faritra Vakinakaratra, isika ponina teto Antsirabe,
misaotra sy mankasitraka antsika rehetra tamin'ny fiarahana teto. Mino zay fa ny vimbona im-panahy ary tsy tahaka ny nahatongavanao teto no ialanao eto androany a, fa efa nandray ianao a tamin'i Jesosy a. Nanjary maivana ianao zao satria nisy zava-mavesatra tao zay tsy maintsy nahitsana teto androany a, dia mino zay fa ho tahaka an'izany amin'izay ny fiainanao manomboka androany a. Tsara miaraka amin'ny tompo a, satria tsara io Andriamanitra ivavahantsika io. Misaotra ny faritra Vakinakaratra tamin'ny alalan'ny gouvernoura Vivato Rakotovao. Misaotra ny préfet de police eto amin'ny toerana Antsirabe. Isaorantsika ny lolon'ny Madagasikara Ramanambitana Risara izay sady tompona andraikitra ao anatin'ny antenimerandolona ty amin'ity faritra Vakinakaratra ity. Isaorantsika ny ben'ny tanàna eto Antsirabe Atapy-tanàna. Isaorana ihany koa isika rehetrarehetra izay niara-ny fanotrona teto tamin'ity androany ity, ary mbola manantena isika fa mbola eo neto indray androany. Manentana antsika kosa izay fa mbola misy ny ridrakira raha-pilazantsara lehibe ozy tanterahany Tanora Masina Itosy Rapitso eny amin'ny Loterana. Manaingy ianao hanohy ny fandraisana an'izany ara-panahy zany fa ero atsika ny fanovozana ara-panahy. Mahereza tompoko lahy, mahereza tompoko vavy, anofahofantanana isika ho mariky ny fanaovantsika mandra-piona indray. Mahereza daholo tompoko.